Ampifaliana indray ry havana malala ny zontsika mihaona. Ampifaliana amin'izao alatsinainy miantombo antsika izao andro vaovao indray koa. Azontsika manavao ny faroran-tenantsika indrindra ahafantarantsika ny fiasan'ny Fanahy Masina ao amintsika. Ho aminareo izay olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo sy an'Andriamanitra Ray amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, ao amin'ny fanarahana sy ny fahazarahan'i Jesoa Kristy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alatsinainy efatra mey 2026, ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Miasa ao Amino ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah dia eo akaikin'izay rehetra miantso Azy, dia izay rehetra miantso Azy marina tokoa. Anefa ny herin'izay matahotra Azy Izy, ary hihaino ny fitarainany ka hamonjy azy. Miaro izay rehetra tia Azy Jehovah, fa ny ratsy fanahy rehetra kosa aringany. Ny fiderana an'i Jehovah no tenenin'ny vavako, ary aoka ny nofo rehetra hankalaza ny anarany masina mandrakizay doria. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra Anao izahay fa novelominao ka afaka mandre ny Teninao noho ny famindramponao sy ny fitiavanao. Midera sy mankalaza, e mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Hiasa mahery aminay ny Fananao Masina hamantaranay ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity unité ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Galatiana. Galatiana toko fahadimy, ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. F'efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo ry rahalahy, kanefa aoka tsy hoentinareo hanaraka nofo izany fahafahana izany, fa mifampanompoa amin'ny fitiavana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo, tandremo fandrao mifandringana. Fa hoy izaho, Mandehana araka ny Fanahy dia tsy hahatanteraka filàn'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manohitra ny Fanahy, ary ny Fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roroa, mba tsy hahazoanareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarihin'ny Fanahy ianareo, dia tsy mba ambany lalàna. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Mofon'aina ho antsika anio ka andrenesintsika teo, Galatiana toko fahadimy andininy 13 hatramin'ny 18. Epistily nosoratan'i Paoly an'ireo kristiana tao Galatia izany ry havana, mampirisika azy ireo mba tsy hahavery ny fahafahany. Olon'afaka ny mpino, dia hoy ny voasoratra hoe, Fa efa nantsoina amin'ny fahafahana ianareo ry rahalahy. Ry havana malala, izao no hafatra omena anao, Afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota, izany ry havana, fahafahana lazaina eto. Afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota. Noheverin'ny sasany fa satria olona afaka izy dia manana fahafahana hanara-po amin'izay tiany atao, satria hono efa naomarinina maimaimpoana. Aoka tsy entinareo hanaraka ny nofo izany fahafahana izany. Afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota sy ny lalàna ny kristiana ka tonga mpanompon'i Kristy, manaiky ny fitarihin'ny Fanahy Masina. Ary ny asan'ny Fanahy izay mitarika azy no mahatonga azy handà izay rehetra mety ho ota toy ny fijangajangana, ny fahalotoana, fijejojejoana, ny fanompoan-tsampy, fanaovana ody ratsy, fandrafiana, ny fifandirana, fiampandaniana. Izay manota dia tsy mbola afaka fa mbola andevon'ny ota. Noho izany, mifampanompo amin'ny fitiavana. Mifampanompo amin'ny fitiavana. Izany ry havana ny takiana. Ny fahafahana izay raisina amin'ny alalan'i Kristy dia tsy hafa fa fanafahana amin'ny fanamelohana sy fanandevozan'ny fahotana noho ny firaisana amin'i Kristy. Ary ny firaisana amin'i Kristy no mitarika ny mpino hay mifandray sy mifanompo amin'ny kristiana namany. Araka izany, dia manomboka eo amin'ny firaisana amin'i Kristy ny fahafahana, ary hita taratra eo amin'ny fifandraisan'ny samy kristiana izany, amin'ny alalan'ny fiombonana sy ny fankatiavana. Tsy noho ny amin'ny lalàna anefa no manery ny mpino hanompo sy ho tia ny namany, fa noho ny fitiavany an'Andriamanitra izay nanome azy fahafahana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany ry havana. Olon'afaka ianao, afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota ary mifanompo amin'ny fitiavana kosa amin'ny namanao. Saino, raiso izany, dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny mofon'aina nomeno anay, izay milaza fa olon'afaka ny mpino, olon'afaka izahay, ka afaka tamin'ny fanandevozan'ny ota ary afaka mifampanompo amin'ny fitiavana. Tompo mivavaka aminao izahay ho amin'ny firenenay, ny amin'izay rehetra atao ho fanarenana marina izany. Ho afaka amin'ny fanandevozan'ny ota ny Malagasy, ka mifanompo amin'ny fitiavana ahazoana mampandroso ity firenena ity. Mipetraka eo am-pelatananao izany Jesoa. Tompo ô, sitrano ireo marary, ampinono ireo mana-manjo, ampaharezo ireo mahantra sy sahirana sy ireo zokiolona, ary eo ambany fitahianao ny rehetra. Mesaha ianao Jesoa amin'ny ady miseho etsy sy eroa, ary ampiherezo izahay amin'ny fihazakazahana isan'andro ny amin'ity anio ity indray, ambany fitantananao dia miarova anay. Ny vavakay dia toy ny nalan'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ilay efa nampianatra anay nivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny faharetana sy ny finoana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jesoa. Bosaina iray sy vavy iray ny rano mankalaza Andriamanitra Rain'i Jesoa Kristy Tompontsika hatramin'izao ndraika ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.